Eo mpanomanana ny fifidianana halehiben'ny faritra sy ny mpanolo saiparitra amin'izao fotoana izao ny voamirapirenena misahana ny fifidianana ahatongavana amin'izany nefa misy ny lalàna tsy maintsy arahana ny rafitra tsy maintsy hizorana hoy ry zareo teo anivo ny seny Ny didim-panjakana fanaingana mpifidy lehibe no andrasan'ny voamirapirenena misahana ny fifidianana ahafahana miroso amin'ny fanomanana fifidianana lehibe ny faritra sy ny mpanolo saiparitra fifidianana izay vinavinain'ny fahefanam-panatanteraka ho tanterahana amin'ny volana jona araka nambaran'ny prime ministra ny jeneraly jean ravelonarivo dia rehefa mivoaka izany io didim-panjakana fanaingana ny mpifidy io a io no tena mamaritra n'la datim-pifidianana sy ny fisokafan'ny biraom-pifidianana sy ny fikatonany biraom-pifidianana dia manomboka eo amin'izay izany a no miasa ny seni na izany anaty izany a dia ny seni moa dia ataontsika hoe structura rafitra maharitra izy a noho izany a dia efa miomana sahady amin'ny fiatrehana zany fifidianana zany satria fantatra tsara kosa aloha fa ny fifidianana eo anivon'ny faritra sy eo anivon'ny faritany zany amin'ny ilay ataontsika hoe cycle électoral amin'izao dingana voalohany izao a no hamarana antsika ny raharaham-pifidianana dia miandry ny fahataperan'ny fepitom-piasana daholo indray izany a vo miroso amin'ny fifidianana ankapobentsika ka amin'ny ankapobeny izany dia ataoko hoe miandry an'izay a sy ireo ilay didim-panjakana fampiarana momba izay fifidianana ny eo anivon'ny faritra izay a ny aty anivon'ny seni manamafy ihany koa ny tokony ampiarana amin'ny fifidianana manaraka ireo tolo-kevitra narosony taorian'ny fifidianana loha olona ny voamera mahaleo tena amin'nysahana amin'ny fifidianana ataoko hoe faniriny ny seni tao anatin'irenyilay sosokevitra nomenan'ireo tompony andraikitra isan-tsokajiny a dia indrindra indrindra mikasika an'ilay hoe tokony tsy atao anatin'ny fotoanany orana ny raharaham-pifidianana satria le ataontsika hoe fotoana fanaovana ny fifidianana dia manomboka amin'ny fahatelopolo ny volana aprily a hatramin'ny voalohan'ny volana mey zany ny tena maromarina kokoa ka hatramin'ny fahatelopolo ny volana novambra izay zany ny tena ataoko hoe misongadina tao nanganangatahan'ny seni a dia eo amin'la fanamariana ny safidy ny mpifidy andrasana arak'izany ny fanapa-kevitra avy amin'ny fahefanam-panatanteraka mikasika ny tena fotoana ofisialy anatanterahana ny fifidianana lehiben'ny faritra sy mpanolo-tsaiparitra